Nanomboka tamin'ny andron'ny fahagola no efa nahazo vahana teto Madagasikara ny karazana herisetra mianjady amin'ny ankizy sy ny vehivavy ary ny tsy fandriampahalemana, hoy ny solombavambahoaka Naivo Raholdina voafidy teto amin'ny boriborintany fahadimy, fa tsy vao tamin'izao fitondrana izao akory no nisy izy io. Moa dia io misy foana. Io efa tamin'ny andro fahagola na tamin'ny andron'i Jesosy ary dia efa nisy io fa ny tsika tany tan-dalàna misy lalàna dia izay mpanao herisetra dia samborina be dia be ny efa tratra na ny mpangalatra amin'ny resaka sécurité sy ny sisa fa efa nisy moa izao lalàna iny hitanareo izao an dia hitantsika teo hoe vosirina izay lehilahy manolana ankoatra an'izay sazy mety mahazo azy. Ny azo omena ny vahoaka dia tsotra hoe io an raha io an misy aretina mihitsy ny olona sasany amin'io, aretina mihitsy an manao an'io herisetra tsisy io. Fa ny zava-dehibe fotsiny an dia hatrany amin'ny polisy, gendarme, fampanoavana dia tsy misy état d'âme na misy henamaso fa avy dia voasazy ny tratra mpanao an'ireny ankoatra ny sy ny sisa rehetra rehetra zany fa ny azo atao moa zany dia mitandrina fotsiny. Efa fantatritsika zany zao hoe misy ray kelin'olona mpanolana. Dia efa mila mailomailo zany ny renim-pianakaviana hoe efa sara-bady izy na nisaraka izy na inona izy an, dia hanambady dia efa tokony ho mailo izy hoe mana. Faharoa manarakarak'izay an, mpanendaka misy foana. Fa ianao zao an, ianao kosa ve amin'ny valo alina mbola mandehandeha any anaty any anaty hazo Isotry any? Io efa tandremintsika ny Ralolo hoe fa tamin'ny andron'i Lenisy zany nge tsy vao zao e! Fa misy amin'ny fisian'ny tambajotran-tseratsera dia misy mpanolana iray roa na telo na misy mpanendaka iray roa na telo dia miverimberina be fa tsara fantatsika koa fa amam-polony aman-jatony isan'andro koa nefa voasambotry ny mpitandro ny filaminana sasany lasa any Tsiafahy sasany lasa any Antanimora ny asa ratsy ataon'ny mpanendaka sy ny mpamono olona dia io tsy vao zao io, zay no mahatonga an'i Jesosy nanao didy folo hoe aza mamono olona fa anjaran'ilay tsirairay no mitandrina, zay no atao ary amin'izao fotoana izao moa raha izay mibokiboky tamin'ny fahadimy dia aparitaka isan-tokantrano mihitsy ny numéro-n'ny poste de police sy ny commissariat de police. Ny aminay dia amin'ny maha mpanara-maso ny asa mpanatanteraka, rehefa misy tranga ohatr'ireny dia manara-maso izahay miaro sy manasoa vahoaka mba tsy hisy intervention hoe aty misy havan-dRakoto na havan-dRabe nanolana namaky trano dia avoaka fotsiny. Izay angamba no tena hitako hoe zava-dehibe dia ny voalohany Fiomanana aloha sy fitandremana. Faharoa, mampilaza mpitandro filaminana. Tsy mamboron-dainga. Indraindray koa ilay olona, misy olona nanalololony fotsiny. Dia ity nanolana ahy, ity nanendaka tary, ity nangalatra tary. Fa ianao aloha izany dia efa tsy maintsy mailo foana. Hoe izaho izao ve hitanareo izao misy volamena ohatr'izao, misy ohatr'izao. Dia amin'ny valo alina ve mbola andehandeha Analakely, eny amin'ny elakelan-trano? Tsy miandry an-dalana izany. De ohatr'izay koa le vehivavy a, tsy de tokony mety manao fitafy tsy mendrika loatra, miala tsiny a, mba tsy hatonga le fakam-panahin'ny olona sy ny sisa Fa raha ohatra ve ianao hanao mini jupe a, eny anelakelan-trano, manao mampiseho vatana eny a, aiza ianao no tsy harolan'ny olona? Fa ny misy aloha hitanay zay moa anisan'ny nanampy ohatra le tao amin'ny fitaizana irefany teny Befelatanana, misy anie olona valo volana e. Valo taona e, enin-taona e! Dia tiako tenenina amin'ilay lehilahy hoe dia vehivavy be dia be io ve a dia hanao herisetra ohatr'izany? Fa ny sazy miandry an'ireo a dia efa betsaka ary izao a raha tena voaporofo fa mpanolana sy tena gaigilahy dia haine dia automatique io. Nanamafy hatrany ny solombavambahoaka Naivo Raholdina fa miasa hatrany ny fitondrana izay misy azy ho amin'ny fanafoanana ny herisetra sy ny tsy fandriampahalemana.